Émission spéciale, ça se dit, bien dit. Tansomaina Sitrany Solo, izy fa hitantsika tagny tamin'ny publication-tsika tamin'ny herinandro ty igny fa hivahiny indray mandeha izy ato amintsika ato amin'ny raha jiaby zegny nandalo amin'ny musique, amin'ny album zegny mikomagniny sy raha nandalo tamin'ny RDJ nahazony io mikasiky ny mozika milamindamigny nahazo zay ndray mba volagnitra zegny nahavita izy tsy korokoragna amintsika ndraiky mikasiky zay zavatra jiaby zegny nahavita Tansomaina. Faly miarahaba an'i Tansomaina Sitrany Solo izay atao amin'ny émission Ça se dit bien dit. Ya, miarahaba anareo, miarahaba anao namana Medara sy ny namana cameraman. De miarahaba anareo jiaby izay magnaraka ny fandaharagna Ça se dit bien dit. Faharoeny za donc ivahiny teto amin'ny émission jeudi. Tsaorana anao aminany zegny satria anao tsara nandalo ohatra zay mikaiky anao io koa ny fany mangataka isan'andro amin'ny fivahinianao agnatin'ny fandaharanantsika avy aminareo mamelogno ty fandaharanantsika ty. Amin'ny ankapobeny olo zegny fa agnarana fo tadiavina hoe azonao satria fa betsaka ny agnadigna ny vaovao nambara vaovao fa lavidavitra émission tsika tafara igny azonao tegna raha Tansomaina marigny. Misy raha tsy mety anontaniana fa anjaranao mahita izy hoe valiagna sa tsy valiagna ny taogno tegna maro be nanontany firy taogno sisa mba manan-tanjaka be zegny ndre mba volagniko zegny. Ya, agnarako ma zegny Maroanjara Hortensia fa ny taogno angambany sarosarotra aminakahy hivolagna taogno satria aleo fô nareo mi-deviner taognonakahy fa raha raiky fô amboarako za 20 ans lalandava. 20 ans lalandava, voilà. Ya. Regnintsika zegny 20 ans lalandava izy marika fiainantsika olo jiaby izy agnatin'ny 20 taogno mahery zegny. Tansomaina, safidia agnarana zay Tansomaina zay tegna tia raha mena marigny ve olo zay satria zay raha anontanian'olo hoe Tansomaina karakôry fitiavan'olo zegny fitiavana raha mena ino antony hoe tegna Tansomaina safidiany zay. Le nahatonga Tansomaina zegny, bon io ma zegny question matetiky valiako, izy io zegny agnarana anakahy Tans, Hortensia, de le mena zegny avy amy za malandy, avy any hoe menankeragna. De izy io fikotragnana za tamin'ny mbala hely nataon'olo hoe Tans menankeragna. De kôfa nagnano agnarana artiste-nakahy zegny za, nalaiko fo hoe ataoko zegny ni-accepter-ko zegny ni-assumer-ko le raha fikotragnana za tamin'ny mbala hely igny, nandesiko nananatra moziky izay ataoko. Donc eo koa le fitiavako couleur mena, zahay koa zegny taranaka maro mena. Voilà, donc mena mena bôka am-razananay agny fa maro mena, bakô koa mena koa le couleur tiako, bakô zegny hoe za le makoa mena. Voilà. Amin'ny ankapobeny zegny Tansomaina zao tia manana vady hoe vadinao no irinao fotsiny sa sa hoe magnano la vie zegny tianao ataonao amin'ny fiaignananao tsy manteritery amin'ny ankapobeny? Za aloha libre, libre za fa za ndraiky zegny en général za magnano fidèle. Za kôfa manana olo tiako zegny za mipetraka tranquille ary tsy mandeha ary tsy mandeha aty. Fa izy manko agna igny ke hoe sitrany solo volagniny fa za tsy hivolagna raha maro fa io maha olo jiaby samy manana fô ary manana fitiavagna. Za misy olo tiako fa agnatin'ny fitiavagna io zegny tsy maintsy misy ny ambany misy ny agnabo fa io zegny ahaizantsika mandanjalanja, mahay mandanjalanja hoe aia ny mety aia ny tsy mety, erana aia digny tegna ndraiky erana aia tsy digny. Ya, karaha zegny. Naboakanao igny musique hoe sitrany solo igny, le tegna sitrany hoe hisaraka sa sa tegna tsara hoe olo tokana? Aiza zegny tegna hoe le philosophie nakagna zay nihira zay? Sitrany solo zegny nalaigna avy tamin'ny philosophie hoe raha vao ohatra zegny anao hi-subir raha marary fo isan'andro na anao tia zegny, anao tia zegny tsy midika olo fitiavagna midika hasambaragna. Anao koa tia dikan'izegny anao tokony heureuse, donc anao koa fa tsy heureuse lalandava, marary fô lalandava, tsy mitrany seul, aleo zegny anao tokana tsy karaha hoe mal accompagné, zay zegny hoe sintrany solo amin'ny fiainana, sintrany anao zegny raha koa tsy vitan'olo aroe mitambatra vitanao tompony dikan'izegny, voilà, agny zegny le philosophie-nany, donc anao koa fa mi-souffre lalandava aleo sintrany manapa-kevitra anao mangala décision sintrany solo. Voilà. Fôtony zo matetika tiako hazavaigna tsara le izy. Za tsy mi-inciter olo hoe aleo nareo misaraha fa io zegny matetika raha misy amin'ny lehilahy. Anareo lehilahy indrindrindra na magnangy io na lehilahy io tsy mifidy. Za zegny tsy mivolagna hoe ah lehilahy fo maditry na hoe magnangy magnangy koa misy maditry lehilahy misy maditry. C'est à dire tokony olo jiaby tsiraikaraiky mahatsapa. Mireconnaitre erreur anazy hoe erreur fa nataonao tsy tokony ampodinao eky amina maray fa hainao anao nagnano erreur bakeo magnano azafady anao niany a ampodinao ndraiky koa erreur nataonao igny magnano azafady koa anao maray fagnindroy mbala la même erreur koa ataonao troisième fois mbala igny koa agnanaovanao azafady eo boka le aviany hoe azo koa fa karaha zegny fô sintra io boka ny fiainana tsy maintsy misy premier avertissement, deuxième, troisième avertissement, la même chose tous les deux. Salandava fady avadika. Amareko anao tatra. Azafady. Amare azafady lalandava tsy dignin-draha e. Ke zegny naviany le hoe sintra ny solo. Voilà. Oui, ke misy olo napetraka fanontania hoe tsy ela teo nagnano hira niaraka tamin'ny Roby. Anao no tegna izy. Anao no tegna izy. Tampotampoka teo ndray sintra ny solo. Nisy fifandraisany ve le hira sa sa hoe bon, c'est la musique fo iny nandeha iny sa sa hoe hira nakarakôry le zavatra? La musique tiako hazavaigna amin'olo fa inspiration ny fiainagna mandalo andavanandra an, c'est à dire artiste zegny mahatsikaritra raha mandalo agnatin'ny fôn'olo tsiraikaraiky, c'est à dire hoe amin'ny la vie quotidienne. Fitiavagna zegny za koa fa mideclare fitiavagna anakahy, za boka zegny tsy magnano raha tapany. Za koa fa mideclare fitiavagna, za tia minankitigny love za. Karaha zegny koa zegny le olo hitako entourage nakahy mitantara fitiavagna, igny ahafahako manôratra. Fa ohatra hoe fa anao love zegny tsy midika ke hoe ho esclave ny fitiavagna lalandava anao. An! Io ne sintrany solo mandra-pahitagna ny vaovao boka zo. Fa tsy midika ke hoe ho solo anao jusqu'à anao maty hoe. Fa izy koa fa tsy nety taminao a, mandra-pahitako ny vaovao za aleo sintriky za solo tsy endriky mangalangala olon-draha. Ke io zegny fitiavagna io zo raha misy. Rien à voir amle hiran'i Ness Roby hoe anao no tegna izy. Ary eto za de efa mi-profite magnambara koa fa misy slow hafa raiky vaovao koa ô, mi-declare fitiavagna mare hoe tsao olo gaga hoe aza nagnano sintrany solo ato koa ndraiky mpagnano fitiavagna koa. Zegny. Fa io zegny agnatin'ny fiainagna boka zegny maro. Olo jiaby tsy raha mety tsy mitovy hevitry ny olo jiaby baka. Mety misy olo zao ah sintrany za solo e, fa misy olo tegna ha non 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 milafo za eto azonao. Izy koa fa iarety voaritrinao zo iareta. Karaha zegny. Zegny zegny le raha donc tsy haiko asa mahavaly. Oui, mahavaly tsara. Oui, adaladala hely ve miteneko ty. Fa fahitanao hoe sitrany solo nataony kibon'i daba igny akory fahitanao. Ah zalahy eh. Ah igny ndraiky zegny nampitokiky za igny fôtony tsa za zegny tegna touché be hoe tegna nalaky azon'olo hafatra. Za tegna tsoriko aminareo fa rango nagnaboako la musique e. Za tsary nahita la musique nalanalaka an'igny nalaky. Une semaine nagnaboako la musique igny mbola tsy endriky nisy clip. Tegna fa niparitaka tany jiaby eran'ny challenge fa nandeha nalaky nazon'olo. Za tômpiny tegna gaga ary ino ma raha azoko volagniny tegna misaotra. Matoa kibon'i dada ni-interpreter karaha igny, tegna voarainy tsara le hafatra, navelona izy navita namadika izy nataony karaha somary amin'ny lafiny politique hely hoe tsy hoe hitany solo eh. Taloha zegny Tence Mena hoe tegna olo hoe havanana kokoa, hitan'olo fa anao resaka hira mafana zegny tegna kapoakanao tatoato anao nanomboka hita taloha hoe ny ny bascule avy tamin'ny lamoziky Hira milamigny. milamindamigny. Misy antony manokana zay sa hoe efa maro ny olona nagnano hira nantrenitreky nihetsiketsika alohan'ny Tence Mena hoe hiditra ato amin'ny milamindamigny ary hita koa moa ny zavatra natao tamin'ny RDJ mozika ty mozika milamindamigny 2017 nazonao. Ya, ambesa. Oui. Misy volagna araiky fo. Yeah. Zo zegny e, anao koa nahazo champion ohatra hoe nahazo championnat anao athlète ohatra hoe 100 mètres. Oui. Hein? Anao zegny nahazo pendant 5 fois ohatra anao zegny médaille d'or. Tandra raiky anao somary nandeha nilamindamigny, gaga koa lah. Nagnino, nagnino, nagnino. C'est-à-dire amin'ny musique jiaby nataoko aloha e, za zegny mbala ely fo mozika nilamigny nataoko de efa nanaitra olo maro. Dikan'izegny zegny raha tiako valiagna hoe izy io fa tôfo. Oui. Fa tôfo izy io fa raha jiaby zegny misy fotoagnany, mandeha amin'ny fotoagnany. Chaque chose en son temps hozy ny vazaha. Tsy haiko lelanakasana koa. Saika volagna chaque chose boka za. Chaque chose, sarotro ndraiky manongo izy io. Chaque chose en son temps. Oui. Tsy haiko sa marigny. Oui, marigny. Ya. Igny raha jiaby mandeha amin'ny fotoagnany. Izy ty mozika milamigny za koa fa nanomboko ny hira fa naminavina hira za zegny fa tia slow io edy rango hela. Hira voalohany nihiraiko sur scène za mbala hely, j'avais 13 ans tamizigny. Hiran'i Céline Dion. Hira milamindamigny. Hiran'i Céline Dion hira milamigny. Za koa fa nicompose fa hira milamigny edy fa Za amizay zegny côté naka araiky salegy tia la musique traditionnelle tsendriky nataoko mise en avant, mise en avant hoe aleo tsendriky magnetsiketsika olo, mamalifaly olo, bakeo amizay magnaboaka le côté sentimental. Za zegny olo tegna sentimental be, tsy jerena amle hoe lokonaka hoe extravagant na hoe maherihery andra na ino. Za zegny mahery andra, tsy hoe mahery andra za, ino ma raha, za zegny tsy mahery andra hoe mahery andra amin'ny lafiny le volagnin'olo. Choc-choc. Fa za choc-choc, za koa magnano raha direct, koa fa ataoko ataoko, za tsy magnano raha tapatapany. Zegny zegny ahitan'olo za hoe somary karaha hafahafa amin'olo sasany, donc voilà. Donc za koa fa magnano slow zegny tegna ataoko marina izy. Ary mi-bascule amizao, tsy hoe mi-bascule fa comme za fa nagnano slow maro be mpankafy izy, donc manomboka izy io tsy maintsy amezana koa ny anjarandreo mpankafy mozika milamigny, asiagna balancement zegny le raha. Viavy be magnano raha izy, tsy maintsy asiagna balancement. Zegny ve hoe Voilà. mety eritrereto hoe hanaovanao rythme hafa koa, satria efa hita hoe havana tsara tasomena miresaka i choc-choc na ve lamindamy igny kapoakanao koa hitan'olo fa tegna navoanao, mety eritrereto fa ho avy koa zegny mety hisy kilalaka ifangafangaro ve ino koa fa ho avy ato ato. Ah, surprise ndraiky aloha de maro, fôtony izy io la musique io zegny za tegna naka aminazy io sans frontière. Ah, za zegny tsisy hoe limite, tsisy limite naka la musique, donc afaka idirako zay raha jiaby magnavanana za. Fa za ndraiky zegny tsy de tia hagnano raha hoe ah nagnano izy igny hoe na pour faire hoe nagnano nagnatsontsigna be. Karaha ao zao agnatin'ny album io e, misy ino magnaran'izy igny, karazakarazana musique-ndreo jeune ty e, RNB ma firazana igny, karaha somary karaha mahazo rap-rap-ndraha tsy haiko boka tegna ficlassena izy, fa zegny karazana hoe rap, musique-ny jeune, urbaine zegny, musique urbaine zegny, misy zegny zao agnatin'ny album ao, mety ho surprise amin'olo na mety tsy ho surprise amindreo koa, fa vaovao be zegny le rythme. De maromaro zegny ankoatran'izegny misy zouk love koa ao. Misy zouk love zegny agnatin'ny agnaty hira fa vita ao. Eo tsika mahita izy, na izy miboaka amin'ny album ty na izy miboaka amin'ny single, fa arakaraka fandaharana le safidiny le hira andeha aboaka io. Misy nanontany hoe manakory hoe hiranao raiky ka salegy patron zegny, na zay mitsaiky dare zegny Sophie, fa misy agny ma raha zegny, manakory ny tournage, ny zavatra fa vita sa karakory fandeha? Ya, io zegny salegy patron fa vita hira io, ary fa nipublieko nagnanognano direct za tamin'ny page Facebook naka, ary tournage koa fa vita. Fa io zegny agnatin'ny album izy ho hitantsika tsy ho ela agnatin'ny album agny io salegy patron io. Donc aleo ataontsika surprise, tsy tantaraintsika ino raha agnatiny ao fa ho hitantsika ao fo le fandehan'le patron. Misy manontany hoe manakory tasomena resaka carrière internationale, olo karazan'olo zao fa tokony hirery carrière internationale araka fieritreretan'ny fany sasantsasany. Mba fa agnatin'ny fieritreretana zegny ve tasomena amizao fotoagna zao ty? Io ma carrière internationale igny raha fa nikitrehigny raha fa ela, ary iarahan'olo-tsika jiaby malala fa maromaro ny tany nandehanana zay. Fa nandeha nagnano tour d'Europe, fa nandeha jusqu'à ta Côte d'Ivoire, en Afrique jiaby, niketriky zay carrière internationale zay. Maromaro koa zegny proposition, fa magnano raha moa tsy mora. Maromaro koa proposition boaka agny, fa pour l'instant tsendriky zegny ambelako de côté hely tsendriky carrière internationale igny, mandrapa abouti le raha karakaraigna agny, fa za jô ty zegny niny malagasy entièrement. Za zao tegna miconcentre hoe amy faninaka gasy ndraiky faninaka, tsy feragna zegny le olo hoe avy ankafy Tence Mena ankoatran'izay olo hoe malagasy, fa tegna miconcentré amy fany base-naka jiaby zegny za en ce moment, surtout amin'ny album vaovao ty zegny tegna atolotroko ho an'ny fany zay eto Madagasikara na any ivelan'ny ranomasiny, malagasy jiaby mandeha mitady eran'izao tontolo zao. Voilà, zegny donc. Satria tsy aritra kely. Misy olo mahita anao hoe mihetsiketsy mafanafana io. Tegna karakory marina tegna hoe tovolahy manentery Tence Mena ty. Manakory. Nisy nitsaky elahy zay fa tagny nagnano vavaka zay lingerie lavalava nagnano hoe Tence Mena mba ataova, teny Tence Mena za mba ataova zao. Ke izy magnontany mba karakory marina teny Tence Mena ty agny. Lehilahy matanjaka be musclé ino sa raha karakory. Lehilahy tiako zegny izy tsy haiko za zegny tsisy hoe ke hoe musclé izy na lava izy na hoe non, za tsisy genre na hoe il faut qu'il soit musclé, il faut qu'il soit grand, non. Za lehilahy tiako lehilahy manaja vady, lehilahy gentil. Serviable, misy échange aminakahy, attentif hoe mahavita mikoragna zay, izy mahavita mampitokiky za, de mahavita miaraka miaigna aminakahy, mahavita mi-accepter ohatra hoe asanakahy, carrière-nakahy, zay roe zegny mahavita mi-compte hoe ino raha andeha ataontsika, olo mahavita miaraka manana complicité, misy complicité olo mahavita zay fa tsy lehilahy hoe lehilahy tegna tsy tiako zay lehilahy égoïste. Qui ne pense qu'à lui, moi, moi, moi tout le temps. Izy igny tsy près aminakahy. Na izy beau gosse na izy fatra raha tsy mety. Fa izy ndraiky na tsy beau gosse, Na na tsy fatra, mahiahia na na mahiahia na foeky izy. Izy koa fa olo tegna hoe manana gentillesse, hoe manana fond tsara zegny izy agnatin'ny fô, mahavita miara-miaigna amin'olo, amy magnangy, mahay raha tadiaviny magnangy. Pare aminakahy zegny. Misy tsaiky zegny alainao baka tavy manontany. Ia. Manakory mbola hôvy tsaiky igny sa manakory raha io? Avy anao. Misy manontany nakory fianaragna izy igny, nakory fandehan'igny zaza igny misy manontany. Avy anao. Tsy magnino an-tanàgna. Bon ty zegny le zaza nalaiko Taboemara igny, Tommy. Izy moa zao ty fa Antananarivo eto. Zay zao moa zegny mbala agnisan'ny mikarakara, tegna mikarakara fianaragna anazy. Fa hianatra ndraiky izy ato ho ato. Fa magnano raha moa zay tsy môra, de fa hianatra izy io tsy ela ato ho ato ty, mety d'ici une semaine, karaha zegny. Fa izy na raha ty soamantsara, salama tsara. Karakory moa tamagna? Tamana. Volagno bôka aloha afatra amin'olo jiaby izy. Afatra amin'olo jiaby. Dianakahy ty zegny, za olo magnaraka izy. Za dianakahy ty zegny olo andeha hianatra. Za zegny mpianatra. Zegny le dianakahy Antananarivo aty. Ok. Voilà. Aha. Nakory ny tanjona amin'ny zaza io, izy karakory ny tianao tongavany, i manafo io amin'ny ankapobeny. I Tom. I Tom zegny, bon, izy moa zaza tegna hoe nisy coup de cœur be za taminazy. De tanjonako aminazy moa izy réussir amin'ny fiainana anazy, hiala am'le le fahazarana anazy tagny, le livré à lui-même zegny izy tamin'ny fiainana anazy tagny, mba hoanana famille, hoe mba hoe zay zegny eto magname izy fitiavagna, magname maximum ny raha tokony magnitsy izy amin'ny lalana tokony mety andehanany. Fagniriagnanakahy izy mba ho tafita, hoy izy hoe te hagnano gendarme hoy izy, izy koa fa be. De fagniriagnanakahy izy mba tiako todiny hoe ho lasa gendarme zegny izy. Fa tsy hoe nigidenao kokoa nandeha la musique izy sady hoe ato mety amin'izy sa sao hitahitanao koa ny talent-nazy tsikelikely tato ato. Arakaraka hita eo, izy ndraiky misy talenta. Misy talenta ary zay olo mahita izy mivolagna zany. Magnino zaza ty tsy magnano film? Ary manana talent acteur be izy. Na agnatin'ny clip-nay raiky vaovao agnatin'ny album zay a, izy mi-jouer rôle agnatin'ny raha io. De hita eo zegny hoe ino raha tegna anaovana izy fa za zegny tsy mi-forcer hoe anao tsy maintsy magnano ty fa hita eo le nature anazy. Fa gendarme zegny moa izy pour l'instant izy mbola hely. Hita eo hoe ino mariny tegna destin napetraka anazy. Ka olombelogno moa maminavina fa Zagnahary no mandidy manapaka. Karaha zay. Io hita amin'ny asanao isan-karazany zay manakory fitaizanao zaza amin'ny ankapobeny amizay. Ry zanakanao io tovolahy efa be ty hoe araiky mandiniky ty mbola faralahinao araiky Ia, lava io. faralahy. Ka manakory amin'ny ankapobe fitaizana zaza zegny amizay? Rô io moa nitaizana an'le zaza zegny agnisan'ny tegna tia zaza. Zaza zegny aminakahy tegna tiako. De izy koa fa raha amin'ny fiainana tsy ankasarotiny donc tsy sarotro. De le zaza koa zegny izy koa tsy hoe ninakahy zegny zaza tsy de hoe gategna be hoe atao karaha fa tegna hoe taizegna amin'ny lafiny normal tsy ke hoe ah zanaka tansimena tsy maintsy hoe zay zay tonga de hoe fa taizegna karaha fomba fitaizegna zaza jiaby. Fa io moa tsy problème fa raha zanako zao nefa 18 ans araiky magnanatra talamorinakahy de araiky lehilahy fa lava be io angala 17 ans amin'ity taogno. Voilà donc magnano miaraka mihefa en tant que mère de famille. Voilà. Ok. Robinao tamin'ny farany iny nanontanian'olo. Anao fa nandretra izy igny sa nisy fiarahana tamin'ny sasany bambam sa sana karakory nanaovan'igny robe sasa maro nankafy robe tia taminao. Ia. Igny zegny robe igny sorako manokana i Sacha Bambam, la meilleure styliste de Madagascar pour moi. Oui. Fôtony tegna manana talenta izy. Izy no nandretry igny robe igny. Ary tegna marihiko eto aminareo jiaby, incroyable mais vrai. Igny robe igny dia nizahiriny tagnana. Tagnana ndraiky jiaby. Tagnana nanjaitra an'igny robe igny. Mbola tsy natao, mbola tsy nizahiriny machine fa tegna nizahiriny tagnana. De tegna isorako i Sacha Bambam fa tegna Za aloha chapeau aminazy fa tegna managna talenta izy. Tegna zegny zegny fandehan'igny robe igny ary izy moa zegny samby olo amy izy moa zegny sady chanteuse no styliste, samby anagnany talenta aby zegny zay raha jiaby. Fa izy fo zegny magnano lambanao jiaby ankapobeny, mi-confectionne lambanao jiaby sa sa hoe misy fotoagna mba mividy amin'ny amy sisiny na misy tiatianao hely mitanjatry hafa sa karakory? Ya, misy fotoagna za mividy amy sisiny, misy fotoagna za ndraiky misy lamba miantokantoko amy friperie regny manaitry fônaka, ha vidiko, bakô amizay manjay koa zegny miantsena, hitanao lambalamba africain regny amy ba- amy Chic by Fabiola, Oui, oui, zegny. Igny koa zegny agnisan'ny partenaire ny Tence Mena, agnisan'ny magnampy zay maventy koa. Ravin-damba koa ndraikindraiky za zegny mba misy idée-naka fa kôfa raha maventy karaha regny matetiky lamba spécial be regny de matetiky tegna Sacha Bambam no styliste officiel. Ya. Tence Mena manana asa hafa. Misy asa hafa hoe ankoatra ny fanaovana mozika, misy fotoagna hoe bon, 14 ty hoe saison morte angamba ny ilazako azy hoe ino ataon'ny Tence Mena sa mila nazy hoe za concentre hely ato e. Sa Pour l'instant za Ah. mandry za la musique, mifoha maraindraigny za la musique, mihina za la musique, zay raha ataoko za mandiniky la musique. Asara jeu ty ho anareo saison morte. Tsy saison morte aminay fôtony jeu ty fotoagnanay miketriky magnaboaka raha vaovao koa andesigny Miasa amalifaliagna ny olo andesigny miasa amin'ny tany. Izy ty ma sady asa no passion no talenta namezan'ny Zagnahary. De afitra koa moa zegny kôfa havy tsy maintsy aboaka. Voilà, izy io ndraikindraiky havy afitra io soratagna aboaka. Voilà, donc ninaka pour l'instant za ndraiky mety magnano asa hafa amin'ny magnaraka fa pour l'instant mbala tegna la musique zegny no tegna asa fidiko. Hiditra amin'ny fiarahamonina Tence Mena, misy olo tany mba hoe mijaly antsika gasy amizao fotoagna zao ty sahirana hoe manao koa fomba fijerinao amin'ny raharaha fahantrany malagasy, ny politiky gasy amin'ny ankapobeny, ino zavatra mba azonao tsoahigny amizany zavatra zay? Ninaka moa zegny tegna marigny hoe sahiragna ny vahoaka malagasy. Fô za moa zegny tsy de tidriky loatra amin'ny affaire politique fa io ma ry zareo tegna mahay fandehan'io. Fa aminaka raha za no président, fa misy hiranaka zay karaha zegny mety ho hitantsika tsy ela koa izy. Zegny raha mba za no président. De amizegny za mamaly question anao. Miboaka miaraka amin'ny album miboaka izy nanao izy zegny resaka politique na fijerinao fiarahamonina. Fomba fijeriko amin'ny fiarahamonina raha mba za ny président de eo za mizaha magnaboaka hoe zegny no ataoko, zegny no ataoko, zegny no ataoko. Amin'ny hetahetanao. Amin'ny hetahetanaka amin'ny fahitako izy. Voilà. Misy olo volagna ty Tence Mena ty mba mavozo misaraka. Bon. Tiako be fagnontaniagnanao zegny. Mavozo misaraka. Io ma fitiavagna tsisy zanany. Dadilahy nareo ndraiky. Io tsisy helihely. Fitiavagna io koa fa navy aminao. Ary zo avian'olo mavozo midriky agnatin'ny relation, za magnambaranao niany, mavozo voakolo, mavozo tsao maratra. Na misy olo tianao anao karaha magnano distance aminany fôtony ino atahoranao, mavozo anao tsao maratra, tsao blessé fôtony fô io zo sarotiny raha. Donc azovy olombelogno tsy mavozo marary fô. Zo tsy hoe mavozo misaraka fa mavozo anao tsao harary. Fonao. Fôtony zo raha naturel namezan'ny Zagnahary fitiavagna io. Donc zegny mahavaly izy. Tsisy olo tsy mavozo marary. Voilà. Ok. Fa amin'ny fiainana fo il faut être décisif. Hoe anao koa fa zegny trop loatra raha mahazo anao, mahaiza fo mangala décision. Décision anao tompony zegny koa fa digninao izy, digninao izy mangala décision. Izy koa mbala voaharitrinao ndraiky, iareta fo. Tence Mena fa misy zafy. Azala. Oh. Quand même, azala. Hein? Karakory malira anakahy zao ke fa misy zafy zala. J'ai toujours 20 ans volaniko. Sendriky dady za. Ah, za tsy agneky. Za tantine zoky. Ah. Bakô tsy tantin'olo be, tsy haiko karaha igny maha za tantine. Voilà. Misy magnontany agny hoe Mba misy relation ve anao ndraiky baban-janakanao aby io sa manakarakory? Zao sa hoe ndesinao an-tsaiky aty e? De zegny rahany e. Question nao zegny papa. Baban-janakanao aby karaha nary hoe baban-janako boka. Araiky fo Araiky fo baban-janako. baban-janakanao. Ya. Fa tsy irô. Ya. Fa tsy Tsy baban- irô tsy baban-janako baban-janaka. aby. Araiky fo baban-janako. Baban-janako araiky izy babandreo aroe io. Ya. Bon za zegny zay relationnay zegny hoe juste hoe fôtony zay nifampiteraka. Ndraiky izy zegny za tsy mirafy aminany. Voilà, izy micontacte ry zanany ndraiky koa fa avy à Madagascar eto izy, izy avy eo mandeha mangala iry zanany amelako reo mandeha magnano vacances. Fa zay fo zegny tegna fa te complètement Tsy fini, tsisy prolongation eky. Prolongation. Basy. Basy. Voilà. Ino ma tegna itiavan'i Tence Mena raha mena aby io? Mahitsy fa zegny tiako couleur mena Ia. zegny. Raha jiaby zegny tianao mena, tomobilinao ry mena, Voilà, lamba mena. tomobilinakahy. raha- Tia io zegny tegna tia tiany vintana anakahy tiako fo. Za koa zegny ohatra miakatra sur scène ke voalohany tsy voa lamba menamena ka tsy azoazoko aignanakahy. Voilà. Oui. Misy olo zay mahita hoe ino manakory mary hoe malomalonareo ndraiky Black Nadia igny. Mba hazavao kely amin'ny fany amizay hoe ino mary raha tegna misy marigny sa zay fany fo nandrosondroso anareo miady ty raha ohatra ka misy. Ino Bon, zay tegna raha ino misy moa amin'ny zavatra io? zegny malo ndraiky Black Nadia. Tsisy malo. Tsisy malo. Tsika zao ty 2018 taogno fitiavagna, taogno fiarahamonigny, firaisankina pour dire tsisy malo, no problème. Voilà. Afaka fa mavaly fanontaniana zay zavatra zay. Pré Tantelo amizay. Fampanamparanantsika ny fandaharana ny hafatra ny Tence Mena zany ho an'ny mpankafia ny programme-nao sy ny zavatra aboakanao atoato tia ny fany jiaby ho regny. Voilà, ny programme Tence Mena moa zegny quatrième album en vue. Donc agnatiny sintrany solo igny, agnatiny koa rianao tegna izy nazahoana trophée ty hoe ty, agnatiny roa s'envole ty, agnatiny le musique jiaby naboakako regny iry mangany caisse. Fa maro be koa zegny surprise mbala tegna agnatiny zegny misy musique agny amin'ny 10 mahery musique vaovao zay iboaka agnatin'io quatrième album io. Donc ny tournée ny Tence Mena koa manomboka le 2 mars amin'ny Joss Pub normalement, le 16 mars amin'ny Glacier, le 9 le 9 8 mars agny amin'ny faritry Sava Sambava Antalay, bako amizay le 11 Foulpointe, ainsi de suite maro be zao jusqu'à La Réunion, France et tout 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 tout. Samy mahazo anjara anazy anareo jiaby amin'ity taogno ty fa aza magnahy fa ho avy aminareo agny Tence Mena. Ok. Tapitra ny fandaharanantsika tamin'ity andro niany ty asaorantsika Tence Mena ny vahiny tato amin'ny fandaharana ça se dit bien dit voavaly angambany amin'ny ankapobeny ny fanontaniana zay napetraka antsika saorantsika Tence Mena tamin'ny fivahiniana tato amin'ny fandaharana zay. Ya ya ya, misaotra anareo fany mpankafy Tence Mena jiaby, anareo havagna, namagna, fandaharana ça se dit bien dit, tohizany fandaharana fa tegna mahafinaritra ary tsisy raha interdit koragna eto fa koragna marigna reraka, tsisy blague bakô tsisy mikatramo, réponse eto réponse marigny jiaby. Voilà, donc merci anareo, affaire à suivre, quatrième album en vue, bientôt, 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 chers fans, bisous. Merci. Zena veri avakoya kwezi kwezi tomkaro babea. Émission spéciale, ça se dit, bien dit.